3X, Manuel Channel, Nivovo. Amkafalina trano izy dia nanito katranao manatitra ny araba indray topo klasika topo vavy ary dia manasanao ampanajana naraka ny fotoana ny fampilalambavao eto amin'ny fahitalavitra MTV amin'ity alin'ny alatsinainy fa 8 ny volana marsa 2020 sy 2000 ity. Feno 5 taona rampito 7 marsa ny tolom-panafahana 7 marsa 7 sy 7 arivo tsy avelan'ny fitondram-panjakana andalo fotsiny izany fa misy ny hetsika fahatsiarovana izay ho tanterahana fanadidiana vola ravoavy sy tsiry rekotoarso Antananarivo Manakara ary Moramanga no natanterahana ny hetsika ofisialy fahatsiarovana ny 5 taona ny tolom-panafahana 7 marsa 7 sy 7 arivo araka nambarany teo anivo ny komite mpikarakara ilo tsy very tsy matympo ny fanavotam-pirenena io ny lohahevitra novidiana amin'ity taona ity ary ny fampitana fanilo ho an'ireo taranaka no anisany ampiavaka ny hetsika izay ho tanterahana ara-pitso fa 7 ny volana marsa. Toerana telo nanaovana ny ivo ny mpankalazana amin'ity taona itya dia Antananarivo, Moramanga sy Manakara. Eto Antananarivo dia eny Ambohitsaina sy eto Ambohijatovo. Ny any Manakara dia eny Ampanifana sy eo amin'ny garana Moramanga. Ary ny any Manakara dia eo Ambalakararaina no atao izany fa fahatsiarovana sy famezam-boninahitra sy asina ny mpiady titanindrazana izany. Misy ny zava-baovao foana entina amin'ny seremonia toy izaona fa fahatsiarovana no fankalazana fahatsiarovana izy izany a mba ho entina hisarihana ny ankizy ankehitriny ho liana amin'ny izany hoe tantaran'ny Madagasikara tantaran'ny Malagasy sy ireo bebotry marolatra izany ka anisan'izany a miavaka ny endriny amin'itya dia ny fandraisan'ny ankizy sy ny tanora fametrahana ny voninkazo amin'ireo ivo toerana anankitelo ireo a izay fehezam-boninkazo ho an'ny tanora ary singam-boninkazo ho an'ny ankizy ary mazava ho azy fa ny manam-pahefana dia oronam-boninkazo zay hitantsika hoe tige na bouquet na gerbe zany izy telonao isy ihany keo fa mampiavaka an'izy tia ny fitazoman'ny ankizy ny fanilo fanilo miampita zay fanilo mirehitra mandava taona fa nenin'ny manam-pahefana moa zany a dia fampiroboroboana no atao fa nenin'ny ankizy dia fananganana ny fanilo io a rehefa miroborobo ilay hafa ankoatran'izay moa dia misy ny seremonia izay famezana voninahitra nyireo bebotry marolatra ho an'ny autorité manatrika ary misy ny famezam-boninahitra mazava ho azy ho an'ny ny voka malagasy a amin'ny firenena amin'ny alalan'ny fananganan-tsaina firodoana ny hiram-pirenena ary indrindra ny hirany bebotry marolatra. Raha ny fandaharam-potoana ofisialy ny maraina dia isy ny fametrahana fehezam-boninkazo tanterahana eny amin'ny fasan'ny mahery fo eny avaratra Ambohitsaina tarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary avy eo dia hitodidoha ny Manakara ny delegasion-na tariny.